Bijouterie Panso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna box 8 na building complexe Ampiflo. Misy iporemy madoly zay ale andrangà Tanantsirabe Tamaga Majoenga mpampianatra Betraikefa Satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny logité. Mousli Makingeri. Ankafizy ny mousli eo ampanarahana ny logité. B-vitamine Suchkana Natural. Mousli. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre manolotra anao ny logité. La vache qui rit manolotra anao ny logité. La vache qui rit parce que c'est meilleur de rire. Tsara kokoa ny paoziny. Matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Talata faraka amby roapolo septambra raiky amby roapolo sy roa arivo tonga sy indray tompoko lasy tompoko vavy eto amin'ny logité miarava tompoko manatsanao mampanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany anomboana izany ny fanomezana anao ireo lohateny. Taalo mandridina ny efapolo lavon'ny fokon'olona sy ny mpitandron'ny filaminana ny zoma alina lasa teo nandritra ny fifanenjehana tao amin'ny distrikan'ny Befotaka Atsimo any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Manao ansoavy ny amahana ny olana misy eo amin'ny ministran'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa ny sendikan'ny mpampianatra eto Madagasikara. Mety ahalany tamingana ny biby arovana ao amin'ny valanjavaboarin'ny ivoloana tetezam-baro ny fahamaron'ireo sahona misy poizina mahafaty. Mbola tsy mitotra ny fampianarana atao hoe asa mendrika na ny travail décent eto Madagasikara. Ny fanofanana ireo mpanao gazety no vahaolana hitan'ny OIT. Nanomboka androany ny fivoriana fa 47 eo anivon'ny firenena mikambana à New York, États-Unis, isongadina ny resaka fiovaovan'ny toetrandro sy ny Covid-19. Araka ny efa natsidika teo mifanao azalambo ny dalo sy ny fokon'olona ary ny mpitandron'ny filaminana any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana iny miisa efapolo izao ny dalo lavo vokatry ny fifanenjehana teo amin'ny telo tota ny aliny zoma lasa teo. Mbola mitohatra amin'izao ny fiazana ireo dahalo sy satavela araka ny tatitra voaray. Mitatitra ny vaovao Irina Fanirso sy Rivinirina Tekaleo. Dahalo miisa efapolo be izao no lavo nandritra ny fifanandrinana tamin'ny fokon'olona sy ny mpitandron'ny filaminana atao Vohitsy Fokotany Namboraka sy Amborosy Fokotany Marovitsika. Tanàna roa samihafa izay niviny ny fifanenjehana teo amin'ny dahalo ny fokon'olona ary ny mpitandron'ny filaminana ny aliny zoma lasa teo. Mbola isa vonjy-maika ihany anefio raha ny nambarany solombavam-bahoaka tany an-toerana mety mbola hiakatra izany saingy andrasana ny fivoaran'ny raharaha ny fanazavana. Ny zara roa ireo andian-jolahy nandritra ny fanafiana nataony araky ny tatitra voaray ataony namakitrano ary nandroby ireo entana rehetra ny sasany kosa nandroka ny omby tany ambala. Tsy nasakana ny fanarahandi nataony fokon'olona ny pobasin'ireo dahalo. Nanetsika fiaramanidina miisa efatra ihany koa ny teo anivon'ny tafika malagasy anampiana ny fokon'olona. Raikitra ny fifanenjehana teo amin'ny rotonta ka izao niteraka faty olona maro be izao. Ny anahazavahana tatoato ny asan-dalo tamin'ny faritra iny raha tsy laza fa tsy ireny fanafian-dalo tamin'ny lalam-pirenena fafito ireny fotsiny. Tsy izay ihany anefa fa teo ihany koa ny alatromby izay mazana hifanandrinan'ny mpitandron'ny filaminana sy ny fokon'olona ary ny dahalo. Fotoan'izao andraisana vahaolana tena mifanaraka amin'ny zava-misy any an-toerana araky ny etaetan'ny mponina. Zary ny dahalo indray mantsy izao no mifehy ny tanàna raha ny fanazavana. Hoentitra ny fanaraha-maso ny fampandrosoana ny raharaham-pitsarana eto an-toerana manomboka izao araka ny nambaran'ny ministry ny fitsarana androany. Isy ihany koa ny fanafainganana ny fampandehanan-draharaha eny anivon'ny fitsarana izay isan'ny mampikaikaiky ireo manan-draharaha eny amin'ny fitsarana. Ho fanatsara ny fatantanan'ny fonja ihany koa ho amafisina androany ny fiarah-miasan'ny ministeran'ny fitsarana malagasy sy ny rafitry ny firenena mikambana izay aharitra 2 taona sy 3 volana raha ny fanazavana.
drina fa nisy sosy rivodrina tekaleo hatrany no mitondra ny andindininy mahakasika izay. Olana eo amin'ny raharam-pitsarana eto an-toerana ny fahamaroandreo andota taratasy mbola tsy voatsara miangona ao amin'ny fitsarana. Hojerena akaiky araka izany ny fanafainganana ny fampandehanan-draharaha eny anivon'ny fitsarana raha nambarany minisitra androany. Efa namby napetraka ny anatratrarana ao anatin'ny 3 volana ho avy. Ny tao 700 isan-jato amin'ireo voafonja no efa voatsara ary 300 isan-jato kosa an-tandreo mbola mianatra ny fitsarana. Ya, hitantsika moa fa nisy fivoriana omaly zany mahakasika ny fanafainganana ny raharam-pitsarana efa namoaka ny noty ny tenako zany mahakasika an'izay. Ny zavatra ho atao voalohany moa zany dia mazava ho azy fa ampitomboana aloha zany ny ataontsika hoe ny fanaovana ny audience de flagrant délit. Izany hoe ilay eloka madinika reny zany dia tsy andro tsony tsika fotoana ela anaovana azy fa avy hatrany raha fahita zany azo tsaraina ilay izy dia ny fitsarana eraky Madagasikara zany dia tsy maintsy manao ny audience de flagrant délit farafahakeliny ray anatin'ny herinandro. Ampitomboana ihany koa zany ny session ny cour criminelle ordinaire satria rehefa jerentsika zany ny ankamaroan'ny olona any amin'ny voafonja ary izay ilay olana amin'ny ratio condamné prévenu ilay olona mbola tsy voatsara zany dia matetika ataontsika hoe olona heverina ho nanao eloka bevava dia tratran'ilay covid moa tsika misy tanatin'ny 20 mois 20 volana tsy navitan'izany hoe session na cour criminelle ordinaire izany na cour criminelle spéciale satria betsaka ihany koa ny alatromby anatin'izay dia izay zany dia anisan'ny fanafainganana azy. Eo ihany koa zany dia misy fampidinana ny prakidrara zany hoe ny greffier satria iarahantsika mahafantatra fa amanarivony amin'izao fotoana izao ny didim-pitsarana izay efa nivoaka fa mbola tsy vita any am-pelantanan'ilay olona izay voakasika izany didim-pitsarana izany. Amanarivo no ary mampalahelo fa nisy ary tany amin'ny taona 2014 dia misy mbola tsy any am-pelantanan'ilay olona ilay didim-pitsarana. Miezaka zany na ny amin'ny fandrarana ny fonja na ny amin'ny fandrarana ny fitsarana na ny amin'ny firaketan-draharaha satria tsy maintsy action concertée zany nanaovana an'izany. Matetika ny olona menimenina amin'ny resaka kolikoly satria mety miembotra lava foana ohatra hoe mety tokony miembotra indroa intelo fotsiny raha mpitsarana ray mety miembotra 10-12 izay zany dia efa mampimenimenina ny olona. Dia eo ihany koa zany ametrahana n'ilay hoe audience de mise en état izany hoe ny olona tsy voatera fantatra ny rahampitsarana fa alohan'izy ho tsaraina zany misy an'ilay audience de mise en état dia any zany ilay mpitsara no mampafantatra ny olona hoe mbola tsy ampy an'izao mbola tsy ampy an'izao ny antota taratasinadinareo dia omeo dia rehefa vita iny zany zay vao miditra amin'ilay fitsarana amin'izay tsika dia mampahaingakaingana sy mampihena ny fimenimenoman'ny olona koa zany zavatra rehetrarehetra izany. Ankoatra izay ihany koa hoentitra ny fanaraha-maso ny asa am-pitsarana manomboka izao. Tsy ekeny intsony ny fanaovana kolikoly amin'ny lafiny rehetra tahaka izay ihany koa ny gaboraraka ny amin'ny famoahana antsokosoko ireo mpisazy any am-ponja. Ifantoka tanteraka amin'ny fanaraha-maso ireo rafitra ny tanan-tohatra rehetra isan-tsokajiny ny tompona andraikitra manomboka izao. Hoentitra ny sazy ho an'ireo izay minia mandika ny lalana napetraka raha ny fanazavana. Eo ihany koa moa zany ny fanarana manokana an'ireny famoahana voafonja tsy ara-dalàna ireny. Mampimenimenina ny olona izy ireny satria miditra androany ilay olona dia raha pitsy dia fahita mandehandeha dia manara-maso manokana rehefa nanome toromarika izahay ny amin'ny tompona andraikitra fandrarana ny fonja fa dia tsy andefitra raha mahita an'izay zavatra izay fa ezaka iombonana ny tokony ho atao mba natsarana nyty ministera fitsarana ary isoranay ny système des Nations Unies zany mitondra ny anjara biriky mavesatra amin'izao fanatsarana ny zavatra rehetra eto amin'ny ministera ny fitsarana izao. Mifanindran-dalana amin'izay nanamafy ny fanohanan'ny fiara-miasa amin'ny ministera ny amin'ny fampandrosoana ny asa am-pitsarana ny rafitry ny firenena mikambana. Fiara-miasa izay hanomboka amin'ny oktobra 2024 ka hatramin'ny desambra 2024. Lafiny maro no iompana ny fiara-miasa ka isan'izany ny fitantanana ny fonja fa indrindra ny fanajana ny zon'olombelona izay tsy fahita firy eny amin'ny fitoerana misy ny voafonja eto amintsika. Atanjona amin'izany ny mba hanarahana ny fenitrirasam-pirenena raha ny fanazavana hatrany.
Lafim-baovao hafa kosa miatrika ny fivorim-be ara-potoana fahatelo ny CFM na ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy. Isan'ireo ampanany lahadinika ao anatin'izany ny fikarakarana ny fiainana eo amin'ny heriverina rehetra eto Madagasikara mandritra ny 3 andro. Natao hisorohana ireo trangan-javatra rehetra mety hitarika ankorotana na olana eto amin'ny firenena mandra-piandry ny fifidianana ho tanterahana amin'ny 2024 sy 2025. Raha ny tatitry ny asa vitany ity rafitra misana ny fampihavanana ity kosa dia fantatra fa antotan-taratasy maromaro nankantoavana ny famotsoran-keloka. Nampatsiahy Maka Alphonse fa miatra manan-kery avy hatrany ary mizaka ny zofeno avy hatrany ireo nomena famotsoran-keloka. Rindra Tahisy Dolphe Rakotiniana. Tsy mbola milamina eto Madagasikara manoloana ireo olana samihafa mbola sedrainy ny firenena, indrindra eo amin'ny disadisa ara-piarahamonina sy ny tsy fandriam-pahalemana, hoy Maka Alphonse, filohan'ny CFM, filan-kevitry ny fampihavanana malagasy. Mampanazy ireo ihany koa ny sinikorontana sy ny olana mety ateraka ireo tranga maro andalovan'ny firenena ankehitriny ireo, indrindra amin'izao fanomanana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2024 sy 2025 izao. Hodinina akaiky mandritra ny fivoriana ara-potoana fahatelon'izy ireo, manomboka androany ny fanamafisana ny fisiany ny kianja ny fifampiresahana izay isan'ny lehibe indrindra ao anatin'io ny fampionana ireo herivelona rehetra eto Madagasikara, heverina fa hiankina ny fiainam-pirenena. Mety ilaza angavantsika fa mbola ela zany 2024 sy 2025 zany. Nefa tsara raha dieny zao tsika no tsy maintsy miomana amin'izay tranga-javatra mety hiteraka olana eto amin'ny firenentsika. Noho izany, nanapa-kevitra zahay eto amin'ny CFM fa hikarakara team building. Team building izay atao mandritra ny 3 andro eo. Zany team building zany dia tanterahana taorian'ny fiaonanay tamin'ireo tompona andraikitra maro samihafa. Ao anatin'izany ny mpanao politika, na pomba, na mpanolotra ny fitondrana. Ny mpikambana ao anatin'ny fiarahamonim-pirenena, ny mpitondra fivavahana, ny ray aman-dreny ara-drazana, ny tanora, ny vehivavy, etc etc. Dingana maro no tontosa tao anatin'ny volana vitsy raha ny tatitra nataon'ny CFM. Isan'ireo ny fampihavanana ifotony teo amin'ny Fokobara sy Antandroy natao tany Marotsiraka. Eo ihany koa ny fandiniana ireo antota-taratasy marobe fangatana famotsoran-keloka vokatry ny famonjana noho ny adila politika. Nisy ireo tsy afaka nankatoavana saingy miatra avy hatrany kosa ireo nomeny izay famotsoran-keloka izay, hoy ny CFM. Eto zao dia mitondra fanamariana amin'ny zavatra mitranga sasatsasany mikasika an'io famotsoran-keloka io na ny réparation de carrière. Araka ny voalaza ny lalàna 2016-037 io dia manan-kery avy hatrany ny fanapahan-kevitry ny CFM ary tsy misy fampakarana azo atao na voady loko. Izany dia midika fa ny fanapahan-kevitry ny CFM dia manan-kery avy hatrany ary mizaka ny zofeno ireo olona izay misitraka sy nahazo an'izany famotsoran-keloka izany. Koa manamafy zahay eto amin'ny CFM fa ny fanapahan-kevitra izay atao amin'ny CFM dia manan-kery avy hatrany araka ny voalazany lalàna. Ankoatr'ireo dia isan'ny nambaran'ny filohan'ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy Maka Alphonse Androany fa andalam-pandiniana eny amin'ny ministeran'ny fitsarana sy ny ministeran'ny vola ny fanonerana na ny indemnisation an'ireo nitondra takaitra vokatry ireo hetsika ara-politika teto amin'ny firenena. Marobe ireo antota-taratasy efa voaray teo am-pelantanan'izy ireo, saingy noho ny tsy mbola fisiany didim-panjakana mamaritra izany dia tsy mbola afaka miroso amin'ny fampiarana izay fanonerana izay aloha ity rafitra ho an'ny fampihavanana ity. Vaovao eo amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa indray 20 andro androany izay ny tokony natanteraka ny mpiasan'ny mpandraran'ny Université ny Fianarantsoa Andrainjato noho ny tsy fahazoan'izy ireo ny tamin-karamany. Nanamafy ihany koa ireo personnel administratif et technique na ny PAT fa mihena hatramin'ny 20 isanjato ny karaman'izy ireo raha ny fanazavana.
betsaka ireo fitarana efa nataon'ireo mpandraran'ny université ireo tamin'ireo tompon'andraiky mpanjakana isan-tsokajiny fa mijaona fampanantenana fotsiny fa tsy misy vahaolana maharitra hoy ireto farany. Miantso ny ministra Pia izy ireo hijery ny olan'ny université Fianarantsoa eny fotony. Tsy ory ireny Manivison sy Anjara Kotonoraina. Tato anatin'ireo volana nitokonan'ireo mpandraraha izay dia mitohy hatrany ny hetsika fitakiana izy ireo ary tsy misy ambadika politika ny fitakiana ho ny fanazavana. Hita mantsy fa ataon'ny ministera ambaninjavatra ny fitakiana izy ireo ho ireto farany. Mihetsika fitakiana ataonay mpiasa dia hetsika madio tsy misy ambadika politika fa fitakiana ny tamin'ny karama izay efa nisitrahanay kanefa nesorina tamin'ny karamanay. Faharoa, izahay izay manao sinihetsy ambany dia manao ny hetsika tsy misy faneriterena fa vokatry ny safidinay noho ny olana izay mianjady aminay mpandraraha tsirairay avy. Manamafy ny tolona ny PAT ao amin'ny universitén'ny Fianaratsoa ary nanambara fa tsy asa mihitsy raha tsy voavany olana mikasika ny karaman'izy ireo. Hia mafy ny tolona ary tsy verina hiasa mihitsy izy ireo na dia efa nilaza ny fidiran'ny mpianatra eny amin'ny université ny 4 oktobra izao aza ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy. Amin'ny mahampandrara ny université ny Fianaratsoa Andriamatoa Belazaina Daniel izay tokony ho izy no hanao ny tatitra marina amin'ny zava-misy ety Fianaratsoa any aminao, any amin'ny maha conseil technique azy sy hitondra tatitra marina avy aminao ho aty aminay dia tsapanay fa tsy totosany izany satria tsy misy fihaonana na fanaovana tatitra avy aminy no sady tsy misy fihainoana anay fa fanakorotanana sy fampiadiana anay samy mpandraraha aza no ataony. Manoloana izany, izahay mpandraraha izay manao sinihetsy ambany dia manambara fa tsy mankasitraka ny zavatra ataon'Andriamatoa Belazaina Daniel ary miangavy anao mba hijerenao akaiky ny momba azy na hanesorana azy amin'ny andraikiny. Nasehon'ny mpiasa ihany koa ny tsy fankasitrahan'izy ireo ny conseiller teknika ny ministera ny Fianaratsoa izay tonga niona tamin'ireo PAT ny maraina teo ka niteraka sahotaka sy horakoraka izany teo akanjam-pitolomana. Miantso ny ministra Pia izy ireo hijery fotony ny olan'ny université Fianaratsoa fa tsy feon-dakiloso tokana. Any Tomasina kosa mandrinina ny roapolo tapitrisa eo amin'izao fotoana ireo dakaboka nasaona misy pozina izay mianaka any amin'ny disika ny Tomasina voalohany sy ny mandrinina nanomboka ny taona 2024 no tafiditra tao anatin'ny valan-javamboary ao ivoloina atetezam-baro izy ireo ka maro ireo biby mihinana azy no maty. Ayana araka izany ny alany tamingana ireo karazam-biby arovana ao amin'ny valan-javaboary io no ireo saona misy pozina tafiditra ao ka manomana paikady entina amongorana izany avy ao anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovenjafy. Angobaovao ny Remy Prudence tanteriny Enrabalso sy Stéphane Rakotomalala. Araka ny antotanisa voaray tamin'ny taona 724 dia efa nahatratra 7 tapitrisa ireo karazana ara-dakaboka na sahona misy pozina nisy tany amin'ny faritry Toamasina. Ankehitriny anefa dia efa tafiakatra 20 tapitrisa eo ity biby ity ary mianaka any amin'ny distrikany Toamasina voalohany sy ny manodidina. Nanomboka ny taona 2024 kosa no tafiditra tao anatin'ny valan-javaboary ao ivoloina antetezam-baro ireo karazana sahona misy poizina ireo ka maro ireo biby mihinana azy no maty. Nanomana paikady entina amingorana azy ireo araka izany avy eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovenjafy satria inany mety ahalany tamingana ireo biby arovana ao ivoloina antetezam-baro ireo no ny fisian'ireo radakaboka ireo. Tonga eto moa zany ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovenjafy miaraka ihany koa amin'ny ministeran'ny fikarohana ara-tsiansa sy ny mpiara-monina antoka marobe
miaraka amin'ny manam-pahefana ifotony ary indrindra ry zareo amin'ny ONG MFG izay hiaraka hiasa ao anatin'izany ady izay tsy maintsy atrehantsika izany dia ny fisian'ireo radakaboka na antsoina hoe crapaud asiatique izy moa dia karazam-biby zany izay azo lazaina hoe mamono sy mihinana an'izay roin-java-manan'aina rehetra tratrany ary ambana ho an'ny roivoaritsika aty antsinanana. Tsy aivina fa tamin'ny taona 14 no tafiditra teto Madagasikara ireo karazam-biby sy zava-maniry vahiny mianaka na espèce exotique envahissante ary anisan'izany ity radakaboka na sahona misy poizina ity. Biby ainga mpitombo sy mora amparitaka amin'ny toerana maro izy ary afaka manatody iray alina isany vavy iray ao anatin'ny fepitaonany. Ankoatra ny mety haringana ny biby ao ivoloana ny tetezam-baro, araka izany dia miteraka voka-dratsy eo amin'ny lafiny fahasalaman'ny olona sy ny tontolo iainana ihany koa ny fisian'izy ireo. Hazana teo efa maromaro zany ny ezaka efa natao roapolo tapitrisa ankehitriny mitombana natao ho isan'izany radakaboka zany eto Toamasina sy ny manodidina ary aingana dia aingana ny fitombony satria ny radakaboka anankiray zany dia mety manatody hatramin'ny ray alina amin'ny ao anatin'izay fitombony izay dikan'izany mila aingana be ihany koa isika manao an'ny ady sy ny fametrahana an'izay paikady izay. Ny afatra tiako ampitaina ihany koa dia ny mahazava-dehibe ny fahaizana miara-mentana izany hoe kazantsika eto ny fanjakana foibe ny manam-pahefana ty fotony ao daholo na ny faritra na ny fitaleava-paritra eo ihany koa ny fikamanana izay ao anatin'izany ara-tontolo iainana sy efa zatra ady izany manampy antsika ny orinasa ny sehatra tsy miankina izay ao anatin'ny fandraisana ndraikitra mpiara-monina dia miara-dalana amintsika ihany koa amin'izany ady izay ataontsika izany. Omaly no napetraka tamin'ny fomba ofisialy ny tambazotra entina miady amin'ny famongorana ny radakaboka ao Toamasina izay notarian'ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovenjafy tao amin'ny valan-javaboary ivoloana ny tetezam-baro. Hisy ihany koa ny fiarah-miasa amin'ireo tompona ndraikim-panjakana eny fotony sy ny sehatra tsy miankina ao an-toerana fanamana tanteraka izany. Fa marobe ireo olana eo anivon'ny ministera ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa navelan'ny ministra teo aloha raha ny nambaran'ny syndikan'ny mpampianatra eto Madagasikara androany. Zary mitotongana ny sehatry ny fanabeazana ny rafitra tsy mizotra araka ny tokony ho izy raha ny nambaran'izy ireo. Nanao fanambarana miaro fitakiana ny Saint-Pama androany ho fanarenana izay sehatry ny fanabeazana izay. Mamitina izany amintsika Irina Fanirso sy Rivonirina Tekaleo. Betsaka ny fampandehanan-draharaha eo amin'ny ministera ny fampianarana sy ny fanofanana arak'asa no tsy mizotra araka ny tokony ho izy hoy ny teo anivon'ny Saint-Pama androany. Saingy misongadina loatra izany eo amin'ny fandraisana ho mpiasam-panjakana sy ny famindrana toeram-piasana. Miariary ny tsy fangararana ao anatin'izany ho hiatrany ny fanazavain'ny Saint-Pama. Misy hazava mpisatra asa dia efa mahazo toerana sahady. Nisy ny Conseil national d'affectation tamin'ny fatimy amby roapolo ny volana aogositra raha tsy diso dia ao anatin'io Conseil national d'affectation io misy affectation izay tsy tokony karakaran'ny Conseil national fa misy koa ny Conseil régional d'affectation izay tokony amindra ny olona au niveau an'ny région nefa nitsabahany Conseil national d'affectation dia raha ny tokony ho izy ny filohan'ny séance amin'io Conseil national d'affectation dia ny monsieur le SG raha ny navoakany araka ny teny président teo note de service mivoaka ny lista mbola note de service misy vice de forme be dia be zany ao anatin'ny zavatra io raha ny tokony ho izy décision ny tokony mivoaka fa tsy note de service mamoaka note de service zay zany anisany anankiray zavatra tsapa atao anatin'io raha tsy teny fotsiny ireo doublant ao anatina listra pejy efatra ve dia mbola ahitana doublant raha izay faharoa manaraka an'izay misy ny fiara-miasa ny fanjakana malagasy tamin'ny mpamatsy vola na ny AFD tao anatin'ny tetika asa CNEF BTP dia misy olona ao anatin'le recruté tao anatin'io CNEF BTP io zao ohatra dia mbola voakasiky ny affectation nefa olona stagiaire voakasika na affectation. Zary lasa kitrano an-trano ny mandrafitra ny ministera ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa amin'izao raha ny nambaran'izy ireo. Ny ministra ihany no niova fa ny mpiara-miasa rehetra dia ny teo aloha ihany. Tsy mahomby nefa ny fitantanan'izy ireo raha ny fanazavana hatrany.
misy araka izany ny fangatanana nataon'izy ireo mahakasika izay. Mato-ministra zany atreto aloha raha mifampatarana azy dia mbola tsy manana mpiara-miasa akaiky tahaka ny hoe SG dirikavy atreto amin'ny resaka tsika izao tsika hatramin'ny omaly zay mbola tsy nalala hoe efa manana staff raha mato-ministra fa mbola ilay teo aloha manao ny zavatra rehetrarehetra ireo soninina zay raha nay teo reo hoe tsy araky ny tokony izy mbola tsy soniny ekipana ministra fa mbola le teo aloha daholo zay fantatray fa manao zany antsotra izay ary ambadika koa raha dia mbola misy resaka politika izay tsy idiranay moa ny amin'izay loha fa dia fantatray zany mitaky izay ny any asorana tsy misy atakandro reo olona tompon'andraikitra ny ministera voatendry le tompon'andraikitra voatendry ministra teo aloha zany fa tena miariary ny tsy fahombiazan'izy ireo ary miteraka ny fanakorontanana sy famitena ny ministera indrindra fa amin'izao akatoko ny fidiran'ny mpianatra izao. Fanampin'izay manany amin'ny mety hanaovana fitaovana politika ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa ihany koa ny sempama manoloana izao toetra raha izao. Amafisina trany araka izany ny antso avy amin'ny fametrahana ny mangarahara eo anivon'ny sehatra iandreketany araka ny nambarany androany. Fatotosa omaly tany Paris ny fifanaovantsony teo amin'ny ministera ny toe-karena sy ny fitantanam-bola sy ny tahirim-bolam-panjakana frantsay mikasika ny tetikasa teleferika mitentina raika amin'ny 10 tapitrisa euro mahery ny sandan'ny fanamboarana izany. Isy zotra roa ny teleferika eto Antananarivo ary orinasa lehibe roa no isana ny asa fanamboarana. Fampandrosoana no antsain'ny fitondram-panjakana saingy tsy laram-pameana izany ho an'ny ankilany mahita ny fahasahiranana iainan'ny vahoaka. Fanampanazavana eo amin'ny rindran-tsary ny Stéphane Rakotomalala. Lehilahy volavalo hoe tsy raika amin'ny 10 tapitrisa euro mahery na manodidina ny 400 tapitrisa sy 700 miliara ariary eo ny teti-bola atokana anaovana ny tetikasa teleferika ho an'Antananarivo renivohitra fa matsiam-bola azo avy amin'ny tahirim-bolam-panjakana frantsay. Tamin'ny fiandohan'ny fotoam-piasana no nambaran'ny filoham-pirenena ity tetikasa ity fa navoazana ny zotra eto amin'ny renivohitra Madagasikara. Isy zotra roa ny teleferika ampitohy Ananosy, Andohalo, Ambanidia sy Ankatso ny zotra mavo, ny zotra volomboasary kosa ampitohy Ananosy, Ambojatovo, Analakely, Soarano, Antanimena, Ankorondrano, Ivandry ary Ambatobe. Ny orinasa Poma sy Nicolas no isana ny fanamboarana ireo foto-drafitrasa araka ny loharam-baovao. Fa etsy ankilany nanao fanambarana mahakasika ity tetikasa ity ny asin'ny olombelona sy ny ekôlôjia. Mbola misy ho izy ireo ny vahoaka tratran'ny kere, maro ireo tsy manan-kialofana, tsy anasa, anefa olaniana amin'ity tetikasa ity io lehilahy io. Amin'ny antoko sosial-demokraty anay moa dia tianay ny manindry fa ny fijerenan'ny sosialim-bahoaka tompoko dia tsy fanomezana vary na fizarana zavatra kelikely fotsiny fa afaka tsara mihitsy ananganana foto-drafitrasa izay mampitombo ny any atokantrano tsirairay avy mampivelatra ny maha-olombelona. Marihana fa tsy ratsy akory ilay teleferika fa izany ve ny ilain'ny vahoaka sy ny firenena amin'izao. Ireo firenendehibe izay nanao an'izany dia efa tsisy keretsony any aminy, efa mananasa daholo ny vahoaka, ataoko hoe vitsy sisany tsy anasa. Ny jiro sy rano efa milamina manana an'izany, tsy mijaly amin'ny resaka délestage zany, dia izay vao miditra amin'izany hoe resaka teleferika izany. Ny ministra ny toe-karena sy ny fitantanam-bola raha ny Nelson Rindrasimbelo sy Riester Frank, ministra lefitra eo anivon'ny ministera misana ny Eropa sy ny raharaham-bahiny ao Frantsa no nanao ny fifanaovan'ny soni ny famatsihana ara-bola ny tetikasa iray hovatsian'ny fanjakana frantsay ihany koa ny fanetahana ny fitoerana famokarana angovo mandraka fahatelo mitentina valy hetsy sy 720 tapitrisa euro mahery izany na manodidina ny 700 tapitrisa sy 20 miliara ariary. Niatrika ny fivoriam-be fanao isan-taona andraisan'ireo mpiara-miasa aminy aty amin'ny faritra atsimon'ny Afrika ahitana ireo firenena amin'ny teny frantsay ny PricewaterhouseCoopers na ny PwC eto Madagasikara. Ivitoeram-pitsirena sy tolana miara-miasa akaiky amin'ny sehatra tsy miankina ary manana piray antoka manodidina ny 20 aty Afrika. Ny fantoka koa tamin'ny fanatsarana ny tontolo ivelanan'ireo mpiara-miasa aminy ny loha hevitra nodiniana manokana tamin'ity fivoriam-be ity. Fanampanazavana.
Isan'ireo tsy afabela tao anatin'ny fiatrehana ny krizy vokatry ny Covid-19 ny sehatrasa misy ny fitiriana eny anivon'ny orinasa amin'ny alalan'ny audit tafiditra tao anatin'ireo ny PWC no ny tsy maintsy fitohizan'ny asa nefa dia paikadina ampiarin'izy ireo ny fitrandrahana kokoa ny numerika amin'ny alalan'ny transformation digitale sy ny fanamafisana ny toe-tsainy tokony hananan'ireo mpiasa. Ny mazava-dehibe ny fahaizana miara-manatratra ny tanjona iombonana no isany no amafisin'izy ireo tao anatin'izay akoatra ny fifehezana ny teknôlôjia. Nandritra ny fivoriam-be ny tanterahan'ny PricewaterhouseCoopers niaraka tamin'ireo mpiara-miasa akaiky tamin'izy ireo aty atsimon'ny Afrika misy ireo firenena amin'ny teny frantsay no nitondrana ny tatitra ny asa vitan'ny PWC sy ireo fandarana asa hafa nanatsarana ny fiatrehana ny krizy. Nandritra ny herinandro no nanaovan'ity fivoriam-be nandraisan'ny Madagasikara anjara tamin'ny alalan'ny visioconférence ity. Roa taona ny sesy izay dia nampitaindavitra hatrany ny fivoriam-be fifanakalozana tahaka izao eo amin'ny fianakaviam-be ny PWC AFSS. Izy ireo izay mpanara-maso sy mpanoro-hevitra momba ny lalàna sy ny aba any anivon'ny orinasa na ny gouvernemanta. Raha ho an'ny taona 2024 manokana dia nisehatra tsy miankina ny tena ny arahan'izy ireo ny asa kokoa. Mpiray ombonantoka sy mpiara-miasa manodidina ny 700 amin'izao fotoana no mandrafitra ity tambazotra ity ho an'ireo firenena ampoliny aty atsimon'ny Afrika. Tafiditra ao anatin'izany i Madagasikara izay manana mpiara-miasa feno tsy latsaky ny 20 eo. Nametrahany nitetika asa Talomafy Tanora Maso eny amin'ireo fokontany misy 170 eto Antananarivo anara-maso ny filaminana raha ny fanazavana. Ireo fokontany tena voakasiky ny tsy fandriam-pahalemana matetika no nametrahana izany. Isan'izany ny fokontany tetezan'ny Bekiraro ahitana vakitrano sy fanendahana indroa isan-kerinandro farafahakeliny araka ny seho fokontany. Miisa 40 amzato ireo tanora maso ivo ahetsika anara-maso sy itondra ny etaetan'ny mponina amin'ireo tsy fandriam-pahalemana misy eny amin'ny faritra Ivo mba hisian'ny filaminana. Nankalazaina androany moa ny andro maneran-tany ho an'ny filaminana. Angovaovao ny tsy orereny Manivison sy Anja Rakotondraina. Faritra be mpanendaka sy mpanao sity mahery ny fokontany tetezan'ny Bekiraro hatramin'izay ka nosafidin'ny tany mafy hametrahana masovo anara-maso ny tsy fandriam-pahalemana misy ao an-toerana. Nanamafy kosa ny sefo fokontany fa tsy mponina avy ao an-toerana no manao izay asa ratsy izay fa olona avy any ivelany. Ny foana aloha tsy foana tanteraka fa ny hoe ny hena zany a dia efa mba azalazaina hoe ny hena ny tsy fandriam-pahalemana satria raha mandalo eo zany nareo dia mahita mpitandro filaminana foana miara-miasa aminay eo amin'ny bureau fokontany. Dia mazava ho azy moa fa rehefa mahita an'ireny mpitandro filaminana ireny mpanao ratsy tsy hanao ny asa ratsy mihitsy izy fa amin'izao fotoana izao zany dia amin'ny ray maraina amin'ny roa maraina indray zany zareo araka ny vaovao azinay no manao an'izay asa ratsy izay dia izay moa izanay foana manome renseignement ny mpitandro filaminana mba hampihena sy ahafoana tanteraka an'izay asa ratsy izay. Mitondra ny etaetan'ny mponina sy ny sefo fokontany ary ny solombavam-bahoaka no ataon'ireo tanora masovo ireo eny anivon'ny fokontany raha ny fanazavana. Manabe sy manome torohevitra ho an'ny mponina eny amin'ny fokontany hitandrona ny filaminana ireo tanora masovo miisa 420 ireo hiatrany ity farany. Ao an'ilay torohevitra sy torolalana momba ny asa dia misy an'ireo kioska 30 izay efa napetraky ny tetikasa tamin'ny voalohany dia ahitany anatin'ireo kioska 30 ireo ireo tanora masovoan'ny filaminana 420 ireo fa ho an'ny fanentanana sy fanabeazana mikasika ny filaminana sy fandriam-pahalemana ary ny zon'olombelona kosa dia anentana sy anabe an'ireo tanora sy mpiara-monina aminy eny anivon'ny fokontany isa-tokantrano ireo tanora masovoan'ny filaminana eto arivo ireo. Misy ihany koa ny kioska miisa 30 mipetraka eny anivon'ny fokontany voafantina hanome torolalana ho an'ireo tanora maniry hanangana ny tetikasany. Ankoatra izay, tsy miraviravy tanana amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena fa manampy ireo tanora amin'ny fananganana sy ny famoronana asa raha ny fanazavana. Mampiena ny tany tsy fandriam-pahalemana sy ny fampananana asa an'ireo tanora ary mitondra makany amin'ny filaminan'ny firenena iray ny fanomezana asa azy ireo. Mbola tsy mitotra ny fampianana atao hoe asa mendrika na travail décent eto Madagasikara izay anisany mahatonga fanarotana amin'ny lafiny maro ho an'ireo mpiasa.
ilaina araka izany ny fampiarana izany miainga avy amin'ny fampafantarany tanora ny lalam-piofanana ahafahany misafidy ny asa mety aminy. Ny tsy fahafantarany mpiasa iray ny zony eo amin'ny tontolo ny asa sy ny maro hafa dia tsy ahafahana mampiroborobo ny asa mendrika eto amintsika. Mahanaviana ampiroborobo izany araka izany ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny asa na ny OIT amin'ny alalan'ny fampiofanana mpanao gazety izay heverina fa anamora izay fampiroboroboana ny asa mendrika izay. Antsimpiriam-baovao tanteriny Ainarabal Sousy Dolphe Rakotiniaina. Marobe ireo mpiasa no mbola tsy afaka misitraka ny zofeny tokony ananany amin'ny mampiasa azy eo amin'ny lafiny rehetra eto Madagasikara. Zary lasa fahazarana mihitsy aza ny miaina izany ho any ankamaroan'ireo mpiasa eto amintsika izay mpiasa madinika matetika no iaran'izany. Tsy mbola mitoetra ny fampiarana ny atao hoe asa mendrika na ny travail décent no antony mahatonga izany. Ka ny mpanao gazety no heverina ho manana traikefa afaka hanaparitaka izany amin'ny alalan'ny tambazotra iray miparitaka amin'ny faritra 7 manerana ny nosy antsoina hoe RJ7 na réseau des journalistes spécialisés en emploi et travail. Miara-miasa akaiky amin'ny OIT amin'ny fampiroboroboana sy fampahafantarana ny olona rehetra mihitsy eto Madagasikara zany hoe asa tsara travail décent moa zany amin'ny teny frantsay dia ny mpanao gazety zany no atao hoe formena afantatra ny momba ny asa zany asa mendrika dia ny mpanao gazety indray no mampita zay mampanao gazety ny mpanao gazety mampita sy mampafantatra ny olona ny atao hoe asa mendrika. Eo ihany koa ankoatra ny asa mendrika ny ady atao amin'ny fampiasana zaza izay erahana ao anatin'ny OIT indrindra ary eto Madagasikara moa zany tsampy izay zavatra hoe mbola betsaka dia izay ny tena ilana mpanao gazety. Vina ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny asa rahateo na ny OIT ny ampiroborobo ny asa mendrika eto Madagasikara. Miainga avy amin'ny fampahafantarana ny tanora ny lalam-piofanana fa ny misafidy ny asa mety aminy, ny fampahafantarana ny mpiasa ny zony eo amin'ny tontolo ny asa sy ny fanararotana mety ataon'ny mpampiasa azy ary ny fampitomboana ny fotodrafitrasa na ny orinasa izay mbola ampahany any anefa izany amin'ireo olana mila vohitra sy tadiavana vahaolana. Zavatra hitanay zao ohatra tamin'ny fanadihadiana nataony hoe fanararotana nataon'ny mpampiasa fandroahana mpiasa nandritra izay hoe Covid-19 zay zany atao hoe tena hiezaka lehibe tena ilaina ny mpanao gazety fanentanana an'ireo atao hoe fanentanana an'ireo mpiasa na fanentanana atao hoe tokony orinasa ihany koa mba tena mpiatrana izay hoe zon'ny mpiasa izay tena nanamarika ny Covid-19 mihitsy izay fanararotana izay satria misy tamin'ireo mpiasa tsy mahalala ny zony ohatra dia misy tamin'ireo mpampiasa ihany koa manararotra amin'izay tsy fahafantarana izay anisan'ny hiezaka goavana ilaina ny mpanao gazety amin'izay fampiroboroboana ny atao hoe asa mendrika izay. Nomeny ny OIT fampiofanana manokana araka izany ny RJ7 no tanterahina ny herinandro lasa teo tany Farafangana. Mpanao gazety manerana nosy mahery ny 10 no niatrika izany mba ahafahana mampiandry izay fampiroboroboana ny asa mendrika eto Madagasikara izay. Anomboka ny alakamisy izao ny Best Choice University andian'ny faharoa eny amin'ny plaza Ampefilo etsika natokana ho an'ireo mpianatra vao afaka baccalauréat na ihany koa an'ireo mbola mitady fianarana amin'ny ambaratonga ambony. Karazana université marobe araka izany no hita amin'ny fotoana io ahafahana misafidy tsara izay mifanaraka amin'ny lalam-piofanana tiana horatovina. Ankoatr'izay dia mbola misy ihany koa ny torohevitra amin'ny alalan'ny conférence d'orientation anampy ireo mpianatra. Mandritra ny 3 andro ny hetsika izany hoe tsy farana raha tsy ny sabotsy 20 septambra fanampanazavana. Ohatran'ilay an'izah te hanana ho avy mamiratra fa manantena fandresena sy andro mihira. Université marobe karazana lalam-piofanana afaka hisafidianana. Izany no hita ao anatin'ny etsika Best Choice University andian'ny faharoa izay karakarain'ny Canal 7 Events eny amin'ny plaza Ampefilo ho an'ireo vao afaka baccalauréat teo sy ho an'izay mbola mitady fianarana amin'ny ambaratonga ambony ihany koa. Anisan'izany ireto entina amintsika manaraka ireto. IS2M, Institut Supérieur des Métiers de Madagascar, mandray anjara amin'ny Best Choice. IS2M dia manana filière anankiroa, informatique sy économie management. Dia manentana an'ireo izay afaka baka hitsidika ny standinay eto amin'ny Best Choice, eto amin'ny plaza Ampefilo. IS2M isan'ny manamarika ny IS2M dia le style fampianarana manaraka an'ilay hoe formation hybride, zany hoe
miaraka ao ny formation en présentiel sy ny formation en distanciel. Zany hoe manana plateforme internet zay dia ny cours rehetra dia ao anatin'ny plateforme internet io daholo. Dia misy ny fanamafisana an'izany any ampianarana mandritry ny présentiel zany. SPJI Ambohimanrakely dia université paramédicale izay manana ny habilitation l'enseignement supérieur sy manana ny ara-dalàna mpanjakana amin'ny fonction publique ny diplôme. Ina moa mampiavaka ny SPJI Ambohimanrakely. Ny SPJI Ambohimanrakely dia efa manana centre médical, izany hoe izay ankizy mivoaka avy ao amin'ny SPJI zany dia afaka aloha izy voalohany indrindra miditra any amin'ny fanjakana rehefa manao concours. Faharoa manarak'izay dia ny SPJI koa dia mitady asa ho an'ireo mpianatra tafavoaka ao aminy any amin'ny Organisation mondiale de la santé, any amin'ny UNICEF sy ny rehetrarehetra. Stand misy anay stand numéro 16. Avy ao amin'ny ESDS ny tena koa na ny école supérieure de développement économique et social ny anisan'ny tena nandrisika anay hanatrika an'ity salon izay karakarain'ny Drumina sy ny ABCT moa dia ny fahafantaranay fa mbola maro ireo tanora izay nahazo ny baccalauréat teo na tamin'ity taona ity zany na tamin'ny taona lasa izay mbola maniry te hanaraka lalam-piofanana azon'izy ireo ny mari-pahaizana ahafahany miatrika sy mamolavola ny hoaviny. Dia zay ny anisan'ny tena hitanay fa zava-dehibe satria zay moa miandraikitra ao anatin'ny fampivoarana ara-ekonomika sy ara-sosialy dia anisan'ny manandanja lehibe aminay izay fampivoarana izay indrindra ny fampandrosoana ny Madagasikara. Entanitsika rehetrarehetra tanora izay mbola tsy nahita lalam-piofanana mety amintsika manantona ny ESDS fa vonona izay hanoro lalana anareo ary vonona izay ny andray anareo amin'ny fotoana izay ka hanaovana ny best choice moa zany ato amin'ny plaza Peflo manomboka ny alakamisy ho avy izao tongava aza misalasala. Fa ankoatra ny fampiratiana ireo université isan-karazany mbola misy ihany koa ny conférence d'orientation ahafana manome torohevitra sy manampy ireo mpianatra hisafidy ny lalam-piofanana mety aminy sy tiany hoaraina. Nantony natonga ny IOI University nanoana an'ity etsika ity moa zany aloha dia hoe te aneo sy ampafantatra ny tanora malagasy ny mpianatra malagasy hoe ohatrany ahoana ny tohan'ny fianarana rehefa vita ny lycée azany hoe aty amin'ny tontolon'ny anjerimanontolo ary koa ahafahana manoro hevitra ny zareo hoe mialatsiny amin'ny teny baiko resaka orientation zany hoe raha ohatran'izao série anabaka nataony inona ny zavatra tokony mety ho anazy, inona mety ho ataony ary koa ampafantatra ny zareo hoe inona no raha ohatra hoe mikasika ny agronomie ohatra dia inona avy ny zavatra mety azony atao rehefa miditra amin'ny tontolon'ny asa izy ohatr'izany koa raha amin'ny informatika sy amin'ireo lalam-piofanana rehetrarehetra misy eo amin'ny IO University. Dia raha ny IO University manokana eo amin'ny trano evana zany na amin'ny standiny dia efa misy expert en orientation mialatsiny amin'ny teny baiko manoro lalana sy manoro hevitra ary koa manoro hoe inona ny tena tian'ilay ankizy ty atao inona zany dia inona ny série andy tamin'ny bac inona zany zavatra tokony ho ataony na ny lalam-panofanana tokony ho arahany. Zay orientation zay zavatra lehibe mihitsiny mba tsy hahatonga ilay ankizy hoe very fotoana diso lalana very fotoana na roa taona mitsofotsofika any amin'ny lalam-panofanana tsy tokony hidirany tany dia ampina be mihitsy zany ilay ankizy amin'izay zavatra izay. Anomboka ny alakamisy 13 septambra izao mitoy ny zoma 14 septambra ary tsy mifarana raha tsy ny asabotsy 15 septambra ny Best Choice University andiany faharoa izay ho tontosaina eny amin'ny plaza Ampeflo. 2:00 ny tapakila fandraisana anjara amin'izany. Filan-kevitra 034 11 085 02 034 11 084 46. Tsy namoaka antontanisa mikasika ny fivoaran'ny varan'entina Covid-19 intsony ny ministran'ny fahasalamam-bahoaka andro maromaro izay midika fa tsy misy olona tonga manantona ny fitoerana fanaovana fitiliana. Efa tapitra ny ameana saingy mbola manentana hatrany amin'ny fitandrona ireo fepetra ara-pahasalamana ny ministran'ny fahasalamam-bahoaka manao antsoavo amin'izany ny talempatry ny fahasalamana eto amin'ny faritra Analamanga araka ity fanampanazavana omeny ity. Mbola ao anatin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 isika amin'izao fotoana izao. Tsy mitsahatra hatrany anefa ny ministera fahasalamam-bahoaka manamafy ny fanentanana.
marina fa ankehitriny a dia tapitra na ame anara-pahasalamana fa ahitana mandrakariva ny fahamailon'ny isambatany olona ka anaraka atsakasy andavany ny fepetra sakana satria tsy mikaretina dia mety hiparitaka amintsika raha tsy mitandrina isika. Ny fitondram-panjakana dia mitsinjo antsika vahoaka satria nomena antsika ny CVO izay manamafy ny hery fiarovana ary etsy andan'izany ihany koa ny vaksiny izay safidy malalaka ho an'ny olom-pirenena tsirairay. Na eo azy izany dia ilaina ny fandraisana andraikitry ny tsirairay amin'ny fiarovana ny tenany satria adidiny izany. Amin'izao fotoana izao dia vitsy sisa no manao arovava-orona. Adidin'ny fanjakana kosa indray nefa ny fiarovana sy ny fitandrona ny fahasalamana. Misaotra tompoko. Any ivelan'ny kosa manomboka amin'ny fiandohan'ny volana novambra nisokatra ho an'ireo olona vita vaksiny avy eo amin'ny vondrona eropeana ny sistan'ny Etats-Unis rehefa tonga ao an-toerana kosa nefa mila nivalin'ny fitiliana sy ny fanaovana arotava ireo manam-pahefana eo ihany koa ny fametrahana famantarana toerana misy ilay olona amin'ny vatany. Efa nidina nanomboka hatramin'ny volana Martsa 2024 ny sistan'ny Etats-Unis manomboka amin'ny volana Novambra kosa isokatra ho an'ireo olona vita vaksiny fatra feno avy ao amin'ny vondrona eropeana sy Royaume-Uni izany. Ireo ankizy tsy feno taona amin'ny fanaovam-vaksiny kosa afaka hiditra ao an-toerana ihany koa. Araka ny fanazavana, afaka hiditra ao Etats-Unis ireo nanantanteraka ny vaksiny AstraZeneca, vaksiny izay tsy mbola neken'ny sampan-draharaha Amerikanina. Mila manatanteraka fitiliana nefa izy ireo araka ny nambaran'ny tompony andraikitra. Eo ihany koa ny fitondrana arotava, ametraka rafibaiko entina hamantarana sy anaraha-maso izay toerana misy ilay olona ihany koa ny firenena rehefa tonga ao Etats-Unis ireo olona. Efa nihidina nandritra ny 12 volana ny sistan'ny Etats-Unis, ny vondrona eropeana kosa nefa nanamafy ny fepetra misy ao aminy nanomboka hatramin'ny 30 volana Aogositra. Isan'ny horesahana mandritra ny fivoriam-be fa 47 ny firenena mikambana any Etats-Unis ny fiovaovan'ny toetrandro izay mihoatra lavitra amin'ny fetran'ny isa-famantarana araka ny sekretera jeneraly anatin'ny lahadinika ihany koa ny raharaham-pirenena ao Afghanistan sy ny ady amin'ny Covid-19 misongadina amin'izany ny fanaovana vaksiny. Nanomboka androany ity fivoriam-be ity any an-toerana avokoa amin'izao fotoana ny ankamaroan'ireo mpitondra firenena mpikambana ao amin'ny ONU. Fanampanazavana. Niaona tamin'ny filoham-pirenena Joe Biden ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana Antonio Guterres omaly. Ity fivoriam-be fa 47 ny firenena mikambana ity no voalohany hoatrehan'ny Joe Biden amin'ny mahafilohan'ny Etats-Unis azy. Mananteny Washington fa fotoana iray ahafana mambabo firenena marobe araka izay azony atao ity fivoriana ity. Ny mifanohitra amin'izay anefa no tanjon'ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana. Sur la base des engagements actuels des raha ny fanekena nataon'ireo firenena mpikambana 27 degré izao ny maridrefo ny fahafanan'ny tany raha toa ka 25 degré ny fetranisana apetraka ho azo leferina. Manambara amintsika raha toy ny siansa fa efa tandinonondoza ny mihoatra io 25 degré io. Hojerena mandritra ny fivoriam-be ihany koa ny paikady ho raisina manoloana ny Afghanistan izay navelan'ny Etats-Unis eo ambany fahefan'ny Taliban. Hojerena ny fomba ahafahan'ireo firenena matanjaka miara-miasa amin'ny fanampiana ireo Afghan, mananontany any an-toerana tsy fahampiany ny famatsihana ara-tsakafo. Ho an'ny coronavirus kosa, miompana amin'ny fizarana vaksiny ny ady hevitra, eo ihany koa ny fanontaniana mahakasika ny famelomana indray ny toe-karena maneran-tany. Nanao fanambarana ihany koa ny mpitondra ny Allemagne Angela Merkel. Nampihemotra ny tanjona ho an'ny fandrosoana lovanjafy ny varan'entina Covid-19. Zava-dehibe araka ny nambarany ny fandraisantsika fepetra entsitra ahafahana manamafy kokoa ny fiainantsika sy ny toe-karena ity krizy maneran-tany ity raha ny nambarany. Tsy ahivona fanampiten-davitra ny fivoriam-be ny firenena mikambana tamin'ny taona 2024. Maro ireo filoham-pirenena tonga manatrika ny fivoriana any Etats-Unis amin'izao fotoana. Ny antson'ny vondrona Wagner ny firenena maliana mety hiteraka voka-dratsy eo amin'ny fifandraisana ara-diplomatika eo amin'ny Etats-Unis sy Bamako nefa izany araka ny nambaran'ny filohan'ny diplomasia ao Eropa. Fanampanazavana. Ny antson'ny vondrona Wagner, vondrona Rosiana ny manampahefana ao amin'ny teteza mitao Bamako renivohitry Mali. Anampin'ny miaramilan'ny Mali no anton'izay. Mbola tsy nisy fanampahan-kevitra tapaka hatreto araka ny fanazavan'ny anteny miera-pirenena.
tsy mandany fiara-miasa nefa ny firenena malianina araka nambaran'ireo diplomate eoropeanina nefa mety izy voka-dratsy eo amin'ny fifandraisana eo amin'ny vondrona eoropeanina sy Mali eo ihany koa ny any Etazonia sy Mali zany ayay efa nasehon'ny Frantsa sy Alemana zany nanambara ihany koa i Paris sy Berlin fa tsy ahamarim-potitra ny fanoloran-tena ara-miaramilan'izy ireo ho an'ny tafika malianina ny fampidirana ny vondrona Wagner ho isan'izay tsy tokony ekena mihitsy ny fampidirana ny vondrona Rosianina andrafitra ny tafika malianina sy hiaro ireo mpitondra ho an-toerana nanamafy ny filatsahan'ny tafika frantsay ho an'ny tafika malianina ireto farany sahabo amin'ny 5,000 sy 1 alina ireo casque bleu an'ny firenena mikambana amin'ny vondrona ao Mali nanambara izy ireo fa mila mifanaraka amin'ny zon'olombelona izay fifanarahana sy fiaraha-miasa rehetra amin'ny gouvernemanta ao amin'ny tafika mialohan'ny sarana tompo-kilasy tompo-vavy dia indro arosanao ny vinan'ny metotoetry ny andro an'ny rampitso alalby fa 20 septambra 2024 anomboana izay vinan'ny metotoetry ny andro izany amin'ny tapany avaratry ny nosy ifandimby ny raona sy ny masoandro amin'ny faritra Diana sy ny faritra Sava 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra ifandimby ihany koa ny raona sy ny masoandro amin'ny faritra Boeny ny faritra Sofia ny faritra Melaky ary ny faritra Betsiboka 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 30 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra izy kosa ny olana tandrifindraona ho an'ny faritra Alaotra Mangoro Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra ifandimby indray ny raona sy ny masoandro ny faritra Bongolava Analamanga ny faritra Itasy ary ny faritra Vakinakaratra 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra ifandimby ny raona sy ny masoandro ny faritra Amolomani Matsiatra ambony ary ny faritra Yorombe izy kosa ny orana aram-baratra ho an'ny faritra Vatovavy ny faritra Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 10 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra ifandimby ny raona sy ny masoandro ny faritra Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana raha izy kosa ny oram-baratra ho an'ny faritra Androy sy ny faritra Anosy 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 10 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra dia iny ankoa tompo-kilasy tompo-vavy no mamarina ny logité tamin'ity anio ity misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao indray izahay ho amin'ny rampitso veloma tompoko Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Pansou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalana, box 8 na building complexe Ampiflou. Paperline, le choix de votre succès. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre nanulchano ni le JT. La vache qui rit nanulchano ni le JT. La vache qui rit parce que c'est meilleur de rire. Miss Ibrahim Dolce Alianranga Tanansi Rabi Tamaga Majenga Pampanatra Pitraike fa Satara Dokotera Professeur Magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim Mamanulchana ni le JT. Mousli Makingeri. Ankafiz ni mousli et wapanarana ni le JT. B-vitamine Sutkania naturel. Mousli.